Eny, miaraba anao Maurice Savona sy Pierre Oldera ary miaraba ny mpiara-miasa rehetrehetra ato amin'ny Viva. Ny voalohateny angamba dia miaraba ny mpiainan'ny Viva manerana ny nosy manaraka nyity fandarana ao kazavy ity. Ny voalohateny ihany koa dia ny fisaorana anao PDG satria amin'ny ankapobeny tsy de fahita loatra ianao amina radio na televiziona ny fivahinananao eto amin'ny radio Viva fandaranao kazava dia zava-dehibe ho anay. Ny fantaniana voalohany, Andriamatoa Mamindra Vatomanga, tsy olakolana angamba ny fantaniana amin'ny mpanohatra ny tetezamita dia ianao no fototra anankiray tsikiavan'ny mpanohatra ny filoha Andriny Rina Rajoel, ny toerana misy anao eo akaikiny sy ny zavatra ataonao manodidina azy. Ny fantaniana voalohany zany de hoe inona marina ny toerana misy anao ao anatin'ny présidence na ao anatin'ny tetezamita na manakaiky an'Andriamatoa Andriny Rina Rajoel, inona ny toerana misy anao ao anatin'io fanjakan'io Andriamatoa PDG? Eny Rizimindralahy, mandeha tokoa ny resaka tahaka zay ny resanareo zay a tato ato indrindrandrindra moa tamin'ny fotoana volana vitsivitsy lasa zay a, dia misy ny resaka fananiana ahely a mikasika ny toerana zay misy a ao anivon'ny présidence. Tiako resahana eto a fa ny tenako dia tsy manana toerana ao anivon'ny présidence en transition ary afaka amafisiny zany a eo amin'ny arifenitra sy ny zavatra misy rehetrehetra, eo amin'ny décret sy ny zavatra misy mikasika an'izany a azo amafisiny zany. Fa ny tenako a amaliana ny fanontanianao dia tsy manana toerana na inona eo anivon'ny présidence. Nefa kosa amampandraraha ny tenako, ny président Andry Rajoel dia mpandraraha ohatra koa alohany natongavany amin'ny toerana misy azy zao. Ny fakalaly zay a tamin'ny fotoana andro n'izy mpandraraha, nisy faneraserana ary azo lazaina zany fa mpinamana izay, ka mampinamana anay no mahatonga tsindraindray hiatsony anahy angalana hevitra amin'izay domaine de compétence zay mety manavana anahy, angalana hevitra amina dossier ekonomika sasatsasany. Izany fangalana hevitra zany a tsy mitaky toerana zany, tsy voatery zany hitaky nomination fa ohatra ny fangalana hevitra amin'ny olona sy ny teknisiana rehetrehetra, dia ohatran'izay ny considération any amin'ny tenako. Ka angamba ny mazava aminareo a sy mazava mpiaino izay point anankiray zay fa tsy manana toerana na inona ao amin'ny présidence fa amin'ny mampinamana, amin'ny mampandraraha zay ampanetretena ny lazana zany a, misy ireo zavatra efa vitany tena no angalany hevitra amin'ny domaine zay misy ny tena. Zay angamba ny amaliko azy. Enao zany tsy conseiller spécial any président de république président Andry Rajoel? Tsy conseiller spécial fa ny tena moa sady ao anatin'ny sehatry ny fanaovan gazety any, fa nareo mpanao gazety, tsika mpanao gazety no mampiely an'izany vaovao zany hoe conseiller spécial sy ny olona mpanao politika vitsivitsy a, fa tsy manana titre ininona mihitsy Rizimindralahy. Ny fantaniana faharoa mitovitovy amin'izay ihany mifandraiky amin'izay Andriamatoa Mamindra Vatomanga, dia ny hoe anomezany olona tsiny anao amintsika miteny zao dia ianao ratsorona, dia ohatrany hoe ny azakazaka be ny fandraranao zany fitombokarenao, ary ny olona dia mieritreritra fa raha valomanana bisy ianao, zany hoe raha valomanana nitondra nandritra ny fitoana afaka nanjaka tamin'ny teokarena malagasy, nitondra Andriamatoa Andry Rajoel ianao ny namany a, dia ianao indray ny nanjaka tamin'ny teokarena malagasy a teo akaikin' Andriamatoa Andry Rajoel. Ahoana ny fanazavanao an'izay? Ya, tsotsorinareo angamba ny firesahana hoe raha valomanana bisy a, satria za tsy mpitondra. Ho valiko iny aoriana kely eo. Mikasika ny hoe ny firoboroboany ny
ny groupy izay tataniko a tao anatin'ny transition. Tsara ny azavaina ampieno a fa ny groupe sodiat dia noforonina tamin'ny 77 arivo. Zany hoe efa 23 taona zany a nisiny groupe sodiat. Misy orinasa maromaro anatin'ny groupe sodiat. Niatrika filoham-pirenena maromaro ny orinasa sodiat a, ny groupe zany a nitomboka tamin'ny président Zafy Albera, avy eo i président Ratsiraka, président Ravalomanana, dia Andriamatoa président Rajoelina izay nitantana tetezamita amin'izao. Nisy ny orinasa izay natsangana tamin'ny 77 arivo. Azo lazaina fa isataona ny groupe sodiat dia manangana orinasa anankiray satria misy eo amin'ny 20 eo zao ny orinasa ato anatin'ny groupe sodiat. Raha ataony statistika ary azo amarininy zany a any amin'ny registre du commerce a, dia raha amin'ireo orinasa 20 reo dia ataoko hoe orinasa 3 angamba nitsangana tamin'ny transition. Azo amarininy zany ozy a, nitsangana eo no natsangana, eo no hoe nanao session na action zany. Ka nenay mpandraraha dia tsotra ny principe sy ny fomba fiasanay izay ampitombo ny ambaindainy eo ampelatanana ohatra ny mpanao politika izay ampitombo ny député sy ny maire eo ampelatanany parti politika mamaky azy. Nenay indray izay ampitombo ny orinasa, ampitombo ny mpiara-miasa amin'ny tena, izay no mamaky anay ary isiny ny fandraisana andraikitra sy fanomezana ny izay azo atao amin'ireo mpiarabelona zany manoloana an'izay, satria misy création d'emploi ny atao amin'izany, misy famoronana asa zany, misy impôt aloha zany, misy doanina aloha amin'izany filalaovana orinasa maromaro zany. Ka raha fotana manangana orinasa de asa tsika mpienona anareo mirahalahy manatrika eto a no mitsara an'izay, fa tiako ny milaza eto a fa ny mpitatana orinasa anankiray tsy manana ambition dia ohatra ny mpanao politika tsy manana ambition, tsy samy ratsaka, tsy mandeha amin'ny resaka fifidianana, tovy tsisy valaka mihitsy. Ka nenay a io dia tsy ampiemitra mihitsy ny mpitatana ato amin'ny groupe sodiat a ny resaka etsiaroa, satria zay ny objectif anay a. Ary ny zavatra ray tena mahafinaritra sy mampihetsi-po a dia mahita an'ireo mpiara-miasa amin'ny tena isaky ny voalohany taona sy ny farany taona fampiarahaba, ary tena hetsika tokoa ny fo satria mba hitanao zany ny fianakaviana zay miaraka aminao, miaraka amin'ny ririanao, satria ny orinasa sodiat tena tamin'ny 90 efatra ny mpiara-miasa taminy tamin'izany tamin'ny voananomboka, zao zay efa 5000 akoatra ny olona ao anatin'izay zany temporaire fa ny fixe eo amin'ny 3500 eo ny mpiasa raikitra ao amin'ny groupe sodiat. Ka fotana ve manao création d'emploi? Fotana ve no mba mijery mpiarabelona amin'ny tena mampiakatra ny zay azo ampakarina surtout ny ampontsika malagasy, satria na tiana na tsy tiana efa vitsany ny groupena orinasa mpandraraha malagasy zany mba manamaizy azy misongadina amin'izao tsika miteny zao hoe tsy misy ny mihitsy ny hoe mety raha ny tenako manokana fialonana an'ireo mpandraraha namana. Niza n'izy izy a rehefa mpandraraha manao investissement eto Madagasikara amiko a dia mpandraraha mendrika ho ampiana. Ka raha mpandraraha malagasy, samy malagasy no mifanenjika, na mpandraraha sy ny mpanao politika malagasy no mifamely a, dia iza moa zany no ho azo ifampijerena eto? Fa zay ne mampalelo amin'ilay toetsainy, fa na izana tsy zany ara tsy kivy ny tenanay, ary zay no natongavana tsy ny salasalana amin'ny fanasanareo omirahalahy tongavana eto amin'ny viva. Tiako no milaza fa tamin'ny 98 a nitsangana ny M3 TV sy M3 FM tany Mahajanga
tamin'ny taona sivy amby sivifolo teo raha tsy diso hoa nitsangana ny radio feno tasy tao anatin'ny groupe sodiat zany fa tamin'ity taona 2013 ity androany a vao mba niakatra plateau ana radio zany a raha teto a Madagasikara ny resahana ka ny resahana zany a dia mba ho fantatry ny mpieno a fa ny tena dia olona miasa mangina tsy de ti loatra n'ilay misoseo miteny etsero na amin'ny radio na amin'ny tele a manana an'izany outil zany ny groupe sodiaty a fa tsy nampiasa an'izany ny tenako a na anaovana ny aninako ara fa de mipetraka amin'ny maha mpandraraha dia manao ny asako a amin'izay azoko atao iverenako ilay resaka ao hoe ravalomanana pisy elako tsiny fa ny filoa ravalomanana tamin'izy mbola tsy filoa raha izay ny hoe comparaison a dia ti moa resaka tantarany no resantsika eto hoe tsy hoe sanatria anentsika olona satria tsy de fomba loatra no manentsika olona fa manao constat no ho atao ny filora valomanana ne tamin'ny fotoanandro ny nahazo de taxation e nandritry ny taona maro e amin'ny fandrarana zay nataony ny filora valomanana ne tamin'izy nitondra teo nahazo ny monopole ny importation na wille sy ny pepena pratiquement pepena rehetrehetra ka mpandraraha iza nomenao de taxation somenao monopole na tsy ahitatana ho azy na tsy ho velona ho azy fa tsy hitovy amin'izany mihitsy ny tenanay zay tsy nahazo de taxation zay tsy nahazo an'izany monopole zany tsy nahazo an'izany mihitsy venao tanatina transition afaka miteny a zay ny laza ary manana profo fa nisy a avantage azo ny tena nandritry ny transition kasika an'izany de taxation zany na hoe monopole zany tsy misy an'izany fa zany ny zavatra nisy a tamin'ny fotoanandrony ary zay moa ny zavatra iarahantsika nahita ny tantara mitsaran'izany fa ny resaka no atao be dehibe a ao anatin'le izy a ary fantatritsika ihany moa ny olona manely an'izany resaka zany kasika aniny anenda fantanina manaraka an'izay raisintsika ihany lay histoira satria matoa anao natsona amin'ny ti atoandro ty andre matoa mamy ravatomanga de satria anisan'ny voaresaka mihitsy ianao nandritra ny taona 2012 zavatra anakiray zao ny fantaniana apetraka aminao indrona intelo ianao nisy nitory mikasika resaka bois de rose mikasikasika an'izany a afaka foana ianao teny amin'ny fitsarana ny fantaniana mipetraka amin'nysain'ny olona de hoe tena tsy nanao bois de rose ve ianao sa afaka ny vidimpitsara andre matoa mamy ravatomanga mialatsiny aloha fa diso lay zavatra resahanao fa tsy ny olona mitory hafa zany no nitory ny zavatra nisy a dia nisy olona ministra teo aloha zay nanao conférence de presse a ministre ny environnement teo aloha laza ny anarako fa mety ho voaroiroozy izy a ary cerveau an'io resaka bois de rose io dia nitory ny tenako satria araka ny resahako anareo tsy mba fombako ny manao polemika na ninina tsy namaly ny tenako tamin'ireny fotoana ireny fa de hoe ny fahendrena de mangina fa tsy mangina mangina fotsiny fa mitory matoa nanana fahasahina ny tenako a nitory ministra de misy antony zay matoa nanana fahasahina ny tenako nitory ministra de misy antony zay averimberiko lay izy nisy koa lay tangalamena farany teo zay nanao valandresaka koa hoan'ny mpanao gazety a dia nanao faux document zay nanonona ny anarany tena koa sy ny orinasa zay tantanykoa de antory koa ary raha jerenareo ny faux document any ny ao anatin'ny faux document any zay nataony a izy nanao an'le faux satria izy nitondra azy teo anivon'ny mpanao gazety aminay zany izy nanao ny faux na de nyteny ary izy nylaza fa hoe nisy filoham-pirenena ray teo aloha no nanome azy an'io document io a tsy fantatray ny famarinan' zany fa izy nitondra azy teo amin'ny mpanao gazety ny fantatray fa raha dinianareo iny document iny a zay naparitaka moa le izy dia importation na bois ny ao anatiny any fa tsy exportation na bois mihitsy e na de namboarana an'le fo ara zany de fa diso tsy nandeha am'izay nentineritreretiny azy ka
voafitaka sy voafandrika ny zavatra nataony ihany ilay olona nitory namoaka an'ilay information ka matoa ny tena mitory an'ireny olona anakiroa ireny dia mazava fa tsy manana eritreritra ary tsy hanana eritreritra ratsy anao zavatra ohatra zany nyresahany tamin'ilay ministra teo aloha moa de resaka six contenera le faharoa dix contenera six contenera sy dix contenera ave no isacrifiena ny 5000 emploi ny mpiara-miasamiko moa ve tsika de eritreritra fa mila an'izany ny groupe sodiaty amelomany any orinasa zay tantaninay am'izao fotoana zao ny bois de rose zany any tsisy nalalan' zany raha tsy tamin'ny nalasana ny ravalomanina président ravalomanina tamin'ny 2008 ary tamin'ny début 2009 zany ny fantatra noho ny ray n'le saisie natao tany mitoerana isan-karazany nisy azy ireny a dia nivoaka tamin'izany dia avy eo moa dia nivoaka ny taratasy zay nisy tamin'izany fa nisy autorisation nameny tamin'ny fotoanandrony nameny ministre gouvernementa tamin'izany ho an'ireo mpanondrana bois de rose tamin'izany nalalantsika an'izany bois de rose zany ary nalalako an'izany bois de rose zany a voalohany talohan'ny 2009 orinasa valo ambe folo fito ambe folo no natsangana mbola nisy ve zany bois de rose zany be deaibe ny orinasa natsangany groupe sodiaty teto mipolikliniky ilafy maro maro tsy hotansaiko eto a fa maro afaka verifieny zany tsy nisy resaka bois de rose tamin'izany tami'ity vao nisy resaka an'izany a ary io moa mampalahelo le izy ny olona rehetrehetra manao investissement amin'ity akorondrano ity agnambany nareo ety amin'ny faritra ety any a hitanareo ny fijoalajoalan'ny batiment ety firy ny supermarché nitsangana tamin'ity transition ity firy ny bureau nitsangana tamin'ity firy ny orinasa nitsangana misy statistika an'izany any amin'ny statistika sy ny registre du commerce maninona no tena zay manao investissement satria reo orinasa zay tantany ireo ny fito ambe folo ireo olona efa manany ny maizy azy ny akabetsahany mana maizy azy satria orinasa miodina miodina daholo ireo ka na ireo fotsiny ara dia ahafahanao manana ny credibilité anao any amin'ny banky sy ny mpampindram-bola isan-karazany ahafahanao mivoatra arakaraka ny teneniko teo moa hoe tsy maintsy manana ambition ny mpitondra orinasa anankiray mpitatana orinasa anankiray ka zay no mampalahelo maro ny olona manao investissement eto na malagasy io na vahiny io fa amiko a za de tsy mba sarotony mihitsy a fa rehefa manasoa mpiray tandrazana manao investissement eto atandrazana de amiko a de olona mendrika tokony ampiana fa reny olona ireny tsisy miteny fa ny tena zay miezaka manao dia misy ny interprétation mety hiteninareo fiarahanao amin'ny président ny transition zay hita matetika ianao izy nareo teo a inona moa ny fotana zany zany tamin'ny fotoanandro ny nanaovan'ny président Ratsiraka kabary mihitsy hoe io sodiaty petronao io mantsy azy teo manoloanany tamin'ny conférence zay natao niaraka tamin'ny président Zafy Albert tamin'ny fotoanandrony ka inona ny olana ny tena zany misy foana ny olona mampalahelo amin'la toetsaina misy ny olona mpanenjika fa dia zay moa de efa azo lazainy hoe fa tsy maintsy mizatra an'izay ihany ny tena na de somary mampalahelo ihany any la toetsaina satria ny mpiara-miasa dimy arivo amin'ny 5000 miara-miasa amin'ny tena no mamaika satria raha misy maninonaninona ny orinasa de reo olo ireo no very asa mampalahelo anatin'la izy ka ny anay zany tsy hoe tsy mahataitra fa hoe lalàna ny asa la izy a fa de mampalahelo fotsiny ohatra ny amafisina be izy tatoato ijanony eo amin'izay fandrarahana zay mety holina ny vahoaka ho izy ianao hoe ra isataona ny orinasa miforona mety efa misy zavatra eritseretiny sodiaty ve misy zavatra eritseretinao ve amintsika miteny zao hoe ho ataonareo isataona rehefa manao fampiarabana amin'ny orinasa zay atao isataona zany ny tenako a dia misy kabary atao de afaka anontaninareo a raha ohatra ka amafisina recoupenareo zany a fa manana programa foana ny orinasa
na ny investissement izay atao amin'ny taona ity na amin'ny taona ho avy io a dia misy foana izany ny orina fiainan'ny orinasa anankiray a tsy maintsy misy programma anazy izay ny fiainan'ny orinasa anankiray ka ny amin'ity taona ity maromaro ny zavatra ho atao ary efa programma efa planifie zany de ny meloha fa tsy hoe noho izao ihany fa ny amin'ny heritaona koa tsy maintsy tahaka izay ny tena tsy maintsy miroso foana hoa araka ny resahako aminareo teo iverenantsika zay rehefa mifaraparany any andriamatoa PDG fa hivadika lafin'ny politika kosa tsika satria na tianao na tsy tianao efa mifandraira ihany ianao amin'ny mpitondra fanjakana amin'andriamatoa Andry Rajoel ho ianao teo misy ny fanapahan'ny senita ny hoe aempotra ny fifidianana amin'ny mampandraranao mampandraranao zany manao investissement mety aminareo ve izao transition izao sa metretry nareo fa tokony efa andeha ny fifidianana ary ampidiriko lavidavitra le izy ahoana ny hevitro mikasika ny hevitry ny filohan'ny teteza mita hoe tokony no fifidianana solomavam-bahoaka no alefa meloha amin'ny mampandraraha dia angambany tsisy salasalana no miteny eto a ary mino a fa hitoviza mpandraraha rehetrehetra manerina madagasikara zao teniko zao ny fifidianana tompoko a dia efa ela ny tokony natao tsy tokony tamin'ity taona ity a raha fa efa ela ny tokony natao ny mpandraraha moa dia tsy de mahazo sehatra firy fa tiako ihany no miteny eto fa raha tsisy mipandraraha na fitondrana tamin'ny teteza mity io na fitondrana inona na inona tsy misy zavatra mandeha eto ny mpandraraha mandony fisika ny mpandraraha mandony doanina reny any ny ainan'ny ny firenene kanefa ny mampalahelo a dia ny mpandraraha tsy mba inona fa mpanao politika no lasa miteny atsy aroa fa reo mpandraraha reo raha miteny aminareo a fa manao fikomino reo tsy andoha fisika tsy andoha doanina tsisy karaha mampiasa mpanjakana voaloha eo tsisy zavatra mandeha tsony eto madagasikara mbola ny mpandraraha malagasy moa ary mpandraraha amin'ny akabeany eto amintsika dia mbola manana fahendrena satria mbola tsy tonga amin'izay a sehatr' izay fa tokony mba misy zany ny fanajana nyireo mpandraraha ny fanajana voalohany a dia ny fanaovana fifidianana zay ny fanajana voalohany mpandraraha hialana amin'izao krizy zao a satria niza niza mpandraraha tsy misy a matatsy manaiky hoe hitoizany ity krizy ity a ho lavabe faharoa ny fanontaninao faharoa dia hoe ny mikasika n'ilay legislative sany présidentiel mandeha aloha hevitro manokany ity tsy amin'ny mampandraraha fa tena hevitra amin'ny-citoyen ny fahitako azy a dia raha olona mpanao politika ho andrareo mpanao politika ireo zany a dia efa taona ny tokony ny omana efa taona zany ianao a efa tao anatin'ny transition ntsika ny efa rahan'ny transition tsy maintsy fifidianana foana donc efa tokony ny omana anao nandritry ny efa taona ka amiko a tena mialatsiny a fa faux problema lay fametrahana an'le hoe débat be ataotsika izao hoe legislative na anina fa zay élection mipotra eo na legislative io dia tokony vonona foana ny mpanao politika ary tsy tokony adivarotra akory zay ny anay fahitako azy any satria efa taona ny mpanao politika ane no fampa nanao aller retour tamin'io zavatra io e ka inona ny mbola zay fifidianana zay fatany mampety azy na hoe misy ny proposition floue de anaovana polemika be hoe ka tsy mety io satria izao na izao a maninona raha mpanao politika marina ianao tsy tonga de atrehanao zy eo ary ny olona raha amza mpandinika tsotra ny olona matahotra an'ireny tsy anaovana legislative ireny a fahitako azy dia ny olona tsy manana bazy politika satria mitaky bazy politika ny legislative ka lasa miditra resaka politika moa fangatahanareo ny aviako a fa ny olona matahotra an'ireny dia olona matahotra tsy manana bazy politika satria ny élection de proximité a
mila fananana bazy any toerana de amiko zany a tokony efa niomana daholo reo mpanao politika ireo hiatrika fifidianana ninninona fifidianana atao eo zany mitovitovy amin'izay ihany toy an'izay resaka politika izay a marina fa mpandraraha ianao fa Andriamatoa Ravalomanana mpanankarena dia nanao président de republika amin'izao fotoana zao koa ianao manana ny fitaovana rehetra voalazanao teo ny télévision ny radio ny gazety tsy voaresako teo manankarena ihany ko anao a manana profil latsaka firodina filohan'ny repoblika ary ny ady hevitra de hoe misahirana Andriamatoa Andry Rajoelina eo ny vice premier ministre Adjo eo ny PDS Edgar ary voatonona koa ny anaranao a tsy mba voakitikitika ve ianao hoe te latsako président de republika ngamba ny amaliana azy dia betsaka ny andraikitra sy ny adidy mbola miandra ny tena ao anivon'ny orinasa zay tantanina satria io no manavanana ny tenako aloha zao de io no atrehako resaka politika teo a efa nyresahako kelina amina taminareo ny avy personnelako a ngamba tsy te hivalapatra amin'izay loatra raha sitrakareo ya farany de farany a betsaka ny tanora indrindraindrindra Andriamatoa Mamy Rabatomanga no fasine aminao a ny amin'ny lalana ny diavinao teo amin'ny resaka fandrarana raha misy torihevitra mampandraranao atao hoe tafita ho an'ny tanora zay miatrika an'izay a ihona no teny fohifohy menao andreny tanora ireny ny torohevitra azo ampitaina angamba dia ny voalohany indrindra aloha eo amin'ny asa zay atao a de mila fikirizana ary misy defi tsy maintsy atrehana foana miaraka amin'izany koa ny honete a tsy maintsy mipetraka io a satria tsy anana fatokisana aminao ny na ny mpampindram-bola na reo mpandraranamana ny fikirizana ny fananana vision rehefa mikiry ianao a ataonao araka ny tokony ho izy ny zay zavatra tantaninao dia mino a fa tsy mandeha io ary indrindraindrindra dia manakina ny herim-po sy ny fahaizana rehetrehetra eo anatrehan'Andriamanitra zany a anisan'ny zavatra ray lehibe koa tsy tokony ho adinoany reo mpandraraha zay vo manomboka fa nyfanankinana amin'Andriamanitra dia anisan'ny hoe hery lehibe a manampy ny fandrarana farany tena farany mialatsiny ianao dia naman'ny président Tetezamita ianao ve tsy na resy lahatra amin'ny président Tetezamita hoe aza manao ny hôpitaly manara-penitra satria fidiram-bolanao ny poliklinika ilafy ny hôpitaly manara-penitra indrindra ngamba talohan'ny hôpitaly manara-penitra tsy fantatra hoe iza ny tena manara-penitra ny anao sany ny filohan'ny Tetezamita lay fa nananana ny relation amin'ny filoha ankehitriny a de misy ny inconvénient any a misy ny avantage raha zay ny azo lazaina azy a raha tsotsorina le izy ny inconvénient voalohany a dia zay zavatra ataonao dia eritreretin'olona fa no lay filoha nahazonao azy na nahafahanao na mita azy ny avantage ray a dia afaka manome hevitra ianao zay mba nahatsarana mpiarabelona aminao zay nikahany tony hôpitaly manara-penitra tony a dia raha ny tena izy raha ny lôzika dia ny analizinao zany ne tena mitombony hoe raha ny tena marina tsy intérêt ho a ny tsanganan'ireny hôpitaly manara-penitra ireny a satria miconcurrence ny klinika zay natsangany tena tamin'ny 1996 ka ny intérêt'ny firenena nefa ny ambony ary ny président moa zay ny letmotivany a dia manome hevitra ianao zany hoe bon rehefa zay ny fanapaha-keviny a dia maka hevitra izy hoe fomba hoana no anatsarahana ny ekipena an'ireny hôpitaly ireny dia namena ny sosikevitra zay misy traikefa kely zay ho ananany tena fa tsy maintsy miatrika koa ny ianao natiana na tsy tiana amin'ny fanatotoloana sy ny concurrence tsy maintsy atrehana foany zany ary
mahatsara n'ilay fanapaha-kevitra ihany koa dia mampiakatra ny nivoan'ny fitsaboana eto Madagasikara. Rehefa miakatra ny nivoan'ny fitsaboana, betsaka ny olona mizaha dokotera sy mizaha toeram-pitsaboana dia mahay mitombo koa ny clientèle. Izay koa ny azadiana. Fa tsy voatery ho negatifa foana ilay izy. Fa ho sarotsarotra aloha ny concurrence manoloana an'izay zavatra izay. Zay angamba ny amaliko azy. Ya, misaotra be dia be anao ny fandaranao Kazava Andriamatoa Mamy Ravatomanga, ary misaotra anao tamin'izay nambaranao fa voalohany ianao niatrika fanontaniana tahaka izao fivaniana tamina studio.